Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana Amin'ny fo feno fifaliana no iarabako antsika mianakavy mpanaraka ny fandaharana amin'ity fotoana anio mahafinaritra ity. Ato anatin'ny andro vitsivitsy dia hiresaka momba ny zava-panahy tsika ary ireo foto-pampianarana ato anaty Baiboly izay tokony ho fantatsika mianakavy. Ndao aloha tsika hivavaka mialohan'ny hidirana ho amin'ny fandaharana. Mankasitraka indrindra Tompo ô ary misaotra ny anaranao satria lehibe ny famindram-ponao lehibe ny fitiavanao. Handray ny teninao izay handray ny fampianarana anio aho dia miangavy aminao mitenena aminay fa vonona hihaino izay mpanomponao. Sokafy ny vavan'ny mpanomponao, apetrao am-bavan'ny mpanomponao ny teny, ny hafatra tokony hampitaina. Izay zavatra tokony ho takatray dia ataovy eo am-bavanay izany an. Ny fampianarana rehetrarehetra dia ianao no ametraka izany ihany koa ao am-pon'ny tsirairay avy sy ao an-tsain'ny tsirairay avy mba sady handresy lahatra azy no hampiova fo azy. Misaotra Tompo. Amen. Ato amin'ny Jaona toko fahatelo no vakintsika. Andininy Jaona toko fahatelo, andininy fahatelo manao hoe, Jesosy namaly ka nanao taminy hoe, Lazaiko aminareo aminao marina dia marina tokoa, raha tsy ateraka indray ny olona dia tsy mahazo mahita ny fanjakan'Andriamanitra. Hoy Nekodemosy taminy, Ataon'ny olona ahoana no hateraka rehefa lehibe? Moa mahazo miditra any an-kibon-dreniny indray va izy ka hateraka? Jesosy namaly ka nanao taminy hoe, Lazaiko aminao marina dia marina tokoa, raha misy olona tsy ateraky ny rano sy ny Fanahy, dia tsy mahazo miditra ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra izy. Izay ateraky ny nofo dia nofo, ary izay ateraky ny Fanahy dia fanahy. Andininy fahenina ambin'ny folo. Fa toy izao no nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny ny Zanany lahy tokana mba tsy ho very izay rehetra mino Azy, fa hanana ny fiainana mandrakizay. Toy izao no nitiavan'Andriamanitra an'izao tontolo izao, nomeny ny Zanany lahy tokana mba tsy ho very izay rehetra mino Azy, fa hanana ny fiainana mandrakizay. Zavatra anankiray loha ihany ry havana no mission an'i Jesosy an, raha tonga teto ambonin'ny tany, zavatra anankiray manana ny lanjany ary manana ny vidiny, zay ihany, zay ihany, zay ihany no mission nanirahana an'i Jesosy tety ambonin'ny tany na ny iraka nampanaovina azy dia ny hamonjy izao tontolo izao. mba tsy ho very izay rehetra mino Azy fa hanana ny fiainana mandrakizay. Mba tsy ho very izay rehetra mino Azy fa hanana ny fiainana mandrakizay. Planina iray ihany, planina iray ihany ny planin'Andriamanitra nanirahana an'i Jesosy dia ny hamonjy ny olona mba hahatonga ny olona hanana ilay atao hoe fiainana mandrakizay. Misy ny atao hoe fiainana mandrakizay ry havana malala. Tena misy ny atao hoe fiainana mandrakizay mandrakizay. Ary ny planin'Andriamanitra lehibe indrindra sady tokana dia ny hananan'ny olona an'io fiainana mandrakizay io. Ny olombelona manko dia very ary very any amin'ny helo ny olombelona. Very any amin'ny fahaverezana mandrakizay mandrakizay ny olombelona satria namidin'i Adama namidin'i Adama sy Eva teo am-pelatanan'i Satana, tamin'ny alalan'ny fandikana ny didin'Andriamanitra. Tamin'ny alalan'ny fandikana izay lalàna napetrak'Andriamanitra, dia namidiny Adama sy Eva teo am-pelatanan'ny devoly ny taranak'olombelona rehetra. Any ka nandova fahafatesana, nandova fahaverezana, nandova helo mirehatr'afo mandrakizay mandrakizay. Izany no lova nomena ny olombelona, sahaza ny olombelona, dia ny fahaverezana mandrakizay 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 mandrakizay. Ary ny olona rehetrarehetra izay tsy nanana an'i Jesosy, tsy mbola nandray an'i Jesosy, dia tsy maintsy miandry azy io lalan'ny fahaverezana io. Tsy maintsy mitsofoka ao anatin'izany atao hoe fahaverezana mandrakizay mandrakizay izany. Izany indrindra no nataon'Andriamanitra hanakanana ny olona, hanakanana ny olona tsy ho any amin'ny fahaverezana. Dia nanolotra an'i Jesosy Izy. Ary io tenin'Andriamanitra io no milaza an'izany hoe, toy izao no nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny ny Zanany lahitokana, mba tsy ho very izay rehetrarehetra mino an'io Zanany lahatokana io, tsisy ho very fa hanana ny fiainana mandrakizay. Ny planin'Andriamanitra dia ny hatonga antsika hanana ny fiainana mandrakizay. Ho any an-danitra ianao, handova paradisa ianao, ianao, ny vadinao, ny zanakao, ny zafikelinao, ny taranakao, ny olombelona rehetra, ny planin'Andriamanitra dia hiala ao anatin'ny lalam-pahaverezana ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Ahoana ny fomba anatanterahan'Andriamanitra an'izany? Zavatra maromaro ry havana. Mitady ny fomba rehetrarehetra Andriamanitra atongavantsika any an-danitra. Reto misy antony vitsivitsy, zavatra vitsivitsy ataon'Andriamanitra mba hatongavan'ny olona ho any amin'izany fiainana mandrakizay izany. Voalohany dia ny fitoriana filazantsara, ny fitoriana ny fibebahana, ny fitoriana ny fiainana mandrakizay, ny fitorian-teny dia alefan'Andriamanitra mba hahatonga ny olona ho resy lahatra, hahatonga ny olona ho resy lahatra ka handova ny fiainana mandrakizay ho any an-danitra. Izany ny anton'ireny mpitory teny be dia be ireny, eny amin'ny arabe, eny an-dalana, eny an-tsena, ireny le mpitory teny hitanao milanja baffle kely isan'andro isan'andro ireny. Miala nenina Andriamanitra amin'ireny mba hahatonga ny olona ho resy lahatra sy hibebaka. Izany no mahatonga ny fitorian-teny hitanao amin'ny radio, henonao amin'ny tele, ireny fampianarana alefana karazana pasteur maro be amina fiangonana maro isan-karazany ireny. Misy ny mampianatra momba ny fahamasinana, misy ny mampianatra momba an'i Jesosy, mosy ny mampianatra momba ny lalàna. Tsy haiko daholo fa be dia be samy mampianatra ny zavatra tiany ampianarina ny mpitory teny. Mampianatra ny Baiboly tsotra ny tanjon'Andriamanitra amin'ireny. Mba hahatongavanao any an-danitra. Mba hanananao ny fiainana mandrakizay. Dia ampiasain'Andriamanitra daholo ny karazana olona rehetrarehetra. Ny mpitory teny, karazana mpivavaka mba hitaomana ny olona, hahatongavan'ny olona ho any an-danitra, ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Dia alefan'Andriamanitra ny fitorian-teny. Teboka iray izay. Rehefa tsy azon'Andriamanitra amina toriteny tsotra ny olona, dia alefan'Andriamanitra ny aretina. Alefan'Andriamanitra ny aretina tsy hay sitranina. Ary be da be amintsika no tsy mahay mitodika amin'Andriamanitra. Tsy mahavita mitodika amin'Andriamanitra raha tsy tratrana aretina tsy azo sitranina. Ka efa tsy hitanao intsony izay hanasitranana an'ilay aretina. Tsy hitanao intsony hoe inona ny hanafahana an'ity aretina ity, aiza ny tany aleha amin'ity aretina ity, ahoana ny fomba hitsaboana an'ity aretina ity. Efa miteny ny dokotera hoe tsisy hevitra intsony io. Rehefa ny dokotera no miteny anao hoe tsisy hevitra intsony io, dia na tianao na tsy tianao, tsy maintsy mitodika amin'Andriamanitra ianao. Ny tena planin'Andriamanitra amin'io aretina io anefa dia tsy ny hoe hanasitrana anao fotsiny, non, tsy ny hanasitrana anao fotsiny, fa ny tena planin'Andriamanitra amin'ilay aretina dia ny hatonga anao ho any an-danitra, ny hatonga anao handova ny fiainana mandrakizay, ny hatonga anao hanatona an'i Jesosy, ny hatonga anao hiala amin'ny lalam-pahaverezana, ny hatonga anao hiala any anaty afobe, any amin'ny lalan'ny helo, Ny hahatonga anao hiala amin'ny lalana mankany amin'ny fahaverezana dia ny hahatonga anao ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Izany ny planin'Andriamanitra. Izany ny programan'Andriamanitra. Ny hahatonga antsika hiala ao amin'ny helo. Alefan'Andriamanitra ny aretina. Ohatranay ohatra. Tany amin'ny 1983 zay, tamin'ny 1983 no nanomboka nivavaka nanolo-tena ny ray aman-dreniko. Nanomboka nanompo ny Tompo tamin'ny 1983. Ny, ny papako talohan'io dia olona mamo lava, mpifoka sigara, mpangalatra any am-piana- any am-piasana dia angalarina daholo ny fitaovana rehetra tany am-piasana. Manompo sampy ny papako tamin'io. Tena hoe tao anatina karazan'adalàna. Fa rehefa very hevitra tanteraka, tsy nahita vahaolana intsony tamin'ny fiainana, dia tsy maintsy nanatona an'Andriamanitra. Rehefa narary saiky maty ary tsy sitran'ny dokotera, dia tsy maintsy nanatona an'Andriamanitra. Fa zavatra iray loha ihany ny planin'Andriamanitra, ny hamonjy anay mianakavy. Izao izay mianakavy. Ny papako, ny mamako, ny zanany rehetra rehetra, ny zafikely, ny fianakavianay rehetra rehetra ato amin'i Jesosy ary handova ny fiainana mandrakizay. Inona ny hevitr'Andriamanitra sy planin'ny Tompo tamin'io? Ilay aretina. Nampidiran'Andriamanitra aretina mihitsy. Ka ny tanjon'Andriamanitra tsy ny le hanasitrana ny papako fotsiny. Non, fa ny hatonga anay mianakavy ho resy lahatra, dia ho resy lahatry ny tenin'Andriamanitra, dia hitodika amin'Andriamanitra, dia hanompo an'Andriamanitra, dia ho tonga amin'ny batisan'ny fibebahana, ho tonga ho amin'ny fanoloran-tena lalina, dia hiala amin'ny fahotana ary ho any an-danitra. Alefan'Andriamanitra ny aretina. Betsaka amintsika no tsy nahalala izany Andriamanitra izany. Betsaka amintsika no tsy nahalala izay hivavaka. Betsaka amintsika no tsy nahalala izay hanompo ny Tompo sy hanolo-tena ho an'i Jesosy izany. Tany anaty hadalana, tany anaty toaka, tany anaty loka, tany anaty fijangajangana tsy firaharahiana an'Andriamanitra, fanevatevana an'Andriamanitra, fa nasian'Andriamanitra aretina ianao. Maro amintsika ireo ange ry havana tsy nahalala nitodika tamin'ny Tompo raha tsy nisy aretina. Ary rehefa niteny ny dokotera fa tsy avotra intsony ianao, marary ianao, very ianao, dia iny ianao fa nanolo-tena ho an'ny Tompo fa nafinaritra. Raha vao nanolo-tena ho an'ny Tompo ianao, raha vao nivavaka ianao, dia nanomboka sitrana. Raha vao nanomboka nivavaka ianao, dia nanomboka nanafaka anao Andriamanitra, dia nanomboka nanolo-tena ah, ah, nanolo-tena ho an'ny Tompo ianao sy ny ankohonanao. Avotra soamatsara ianao. Izany ny planin'ny Tompo, sitrana tamin'ny aretina. Manana ny heviny hevitra heverana Andriamanitra. Maro amintsika tratran'ny hémorroïde, diabeta, tension, aretim-po. Ary ny planin'Andriamanitra amin'io dia tsy ianao ho sitrana fotsiny. Ny planin'Andriamanitra amin'io dia tsy ianao ho afaka fotsiny. Ny planin'Andriamanitra tamin'io dia tsy ianao hoe afaka tamin'ny aretina fotsiny, fa ny planin'Andriamanitra goavana indrindra tamin'io dia ianao any an-danitra, ianao sy ny taranakao, ianao sy ny ankohonanao. Fa io fotsiny, io le aretina io fotsiny no io ny atao hoe tady mahazaka mpitiavan'Andriamanitra. Io ny atao hoe tady mahazaka mpitiavan'Andriamanitra. Dia nalefan'Andriamanitra ny tady mahazaka namatorana anao tao anaty aretina. Be loha ianao, mafy loha ianao, tao anaty ditra sy hadalana ianao, fa tao anaty aretina ianao no tonga saina hoe tena hitodika aminao Andriamanitra, hiverina aminao aho. Dia ho afaka, vonjeo aho Tompo, sitrano aho Tompo. Aretina, aretina, aretina tsy natao hamono anao io. Aretina tsy natao hampijaly anao, fa aretina natao hampitodika anao amin'Andriamanitra ary hampiverina ny sainao sy ny fonao hitady an'Andriamanitra. Izany ny planin'Andriamanitra, izany no hevitr'Andriamanitra. Faharoa, olana. Tsy olana mahazo anao, olana amin'ny banky e, trosa e, bloqué ny tsena e, tsy mandeha ny tsena e, sara-bady e, olana amin'ny tokantrano e, olana amin'ny zanaka e, olana ary amin'ny banky e, olana ary sy ary any amin'ny tribonaly e. Nitady vahaolana ianao tsy nahita vahaolana. Nitady hevitra mahana an'io ianao tsy nahita hevitra. Tapi-dalak'aleha ianao dia tsy maintsy mitodika amin'Andriamanitra. Tsy maintsy mitodika amin'Andriamanitra. Inona anefa ny tena hevitr'Andriamanitra amin'io? Io olana io tsy hoe natao hanala baraka anao. Io olana io tsy natao hatonga anao hamono tena. Io olana io tsy natao hanapotika anao. Fa io olana io ny antony nanomezan'Andriamanitra an'io olana io dia ny hatonga anao hitodika amin'Andriamanitra. Mba hamonjena ny ara-panahinao. Fa io Baiboly io marina. Toy izao no nitiavan'Andriamanitra an'izao tontolo izao. Nomeny ny Zanany lahy tokana mba tsy ho very izay rehetra mino Azy, fa hanana ny fiainana mandrakizay. Hanana ny fiainana mandrakizay. Ilay fiainana mandrakizay ihany no mamaky an'Andriamanitra voalohany. Dia ampiasain'Andriamanitra daholo daholo ny paika rehetrarehetra e. Na aretina io dia alefan'Andriamanitra, olana io alefan'Andriamanitra, ny mpitory teny alefan'Andriamanitra, ny zavatra rehetrarehetra alefan'Andriamanitra. Tsotra ilay antony. Ahatonga anao ho taitra, ahatonga anao ho resy lahatra ka hanompo an'Andriamanitra, ka hitady an'Andriamanitra. ka hanaiky an'i Jesosy, hanompo an'i Jesosy. Izany ny planin'Andriamanitra ry havana malala. Ahatonga anao tena hitady an'Andriamanitra ary resy lahatra tena hanompo an'Andriamanitra ary hahatonga anao ho voavonjy handova ny fiainana mandrakizay. Dia alefan'Andriamanitra ny olana, alefan'Andriamanitra ny aretina. Ka tsy hoe ho vahana olana ianao. Zay zavatra marihana tsara, tsy hoe vahana ny olanao na vahana ny trosanao, tsy any le resaka, de hoe iny ianao fa lasa manankarena de izestiavana eraky ny tanàna de nahazo tomobile de i style eraky ny tanàna fa nahazo tomobile de lasa nihinan-kanina be de nianatavy de de nahazo trano, tsy zany fotsiny planin'Andriamanitra fa ny planin'Andriamanitra de tsotra ihany, novahan'Andriamanitra ny olanao satria Tian'Andriamanitra ianao ho any an-danitra. Zay le izy. Zay nge izy io e. Ary misy fotoana io olana io tsy vahan'Andriamanitra indray mipoaka. Raha indray mipoaka manko hoe nivavaka ianao androany dia tonga dia vaha ny trosanao amina miliara rahampitso, tonga ianao dia tsy hivavaka intsony amin'ny herinandro. Ataonao filan-dratsy makita Andriamanitra, filan-dratsy mahita. Tsy hivavaka intsony ianao afaka iray volana. Fa alefan'Andriamanitra moramora ilay famahana ny olana. Vahana aloha ity. Dia tsy tonga dia miara vahana. Vahany aloha izay tokony ho vahany amin'ny herinandro. Dia eo ianao fa mbola mifikitra ihany manompo ny Tompo. Dia vahany indray ny amin'ny tapa-bolana. Eo ianao mbola mifikitra ihany. Vahany indray ny amin'ny iray volana. Eo ianao mbola mifikitra ihany. Ao anatin'ny trois mois. Vahany tsikelikely, vahany tsikelikely. Ianao amin'io mihatamana mivavaka. Mihamahita tsirony amin'ny fivavahana. Mihamahita tsirony amin'ny fanompoana ny Tompo. Avy eo amin'izay adinonao ho azy ilay olana, mivaha daholo ny olana, ianao lasa tamana mivavaka. Lasa tamana ianao, lasa tsy te hiala intsony ianao amin'ny fivavahana, nahita tsirony. Nafoinao amin'izay ny labiera, nafoinao fijangajangana, nafoinao ny loka, nafoinao ny teny ratsy, nafoinao daholo ny fahotana rehetra. Lasa ilay fivavahana amin'izay no lasa misy tsirony aminao. Inona ireo mianakavy fa lasa natao batisa? Inona ireo mianakavy fa lasa dekona? Iny ianao fa lasa mpanao délivrance, iny koa ianao fa lasa mpitory teny niafarana. Izany ny planin'Andriamanitra rahalahy sy anabavy. Tsy eo ny eo dia efa sitranin'Andriamanitra ny aretina. Misy olona ihany tonga dia sitrana eo ny eo, miankina amin'Andriamanitra foana moa io. Be da be ireo sitrana eo ny eo fa mahafinaritra, iny le olona fa mitohy manompo ny Tompo, mitohy manompo ny Tompo. Fa misy fotoana ao anatin'ny deux mois vao sitrana le aretina. Tsotra le anton'iny le deux mois iny. Andriamanitra mandinika ny fonao. Raha vao hitan'Andriamanitra mihitsy ny ao am-ponao hoe za vao sitrana dia tsy hivavaka intsony, dia ataon'Andriamanitra elaela le fanasitranana anao. Andriamanitra ange mahalala ny ao am-ponao e. Vao hitan'Andriamanitra ianao hoe ty olona ty ohatran'ny fanasitranana fotsiny mamaika azy. Dia iny ianao fa iray volana vavahana eny, roa volana ivavahana eny, telo volana ivavahana eny, afaka dimy volana vao sitrana tanteraka. Nahafinaritra afaka dimy volana anefa nahita tsirony ianao tamin'ilay fivavahana. Dia sitrana ianao tamin'ny aretina, ianao koa avy eo tsy te hiala amin'Andriamanitra intsony. Fa fantatr'Andriamanitra ianao ity raha vao sitrana tonga dia ivavahana. Dia tonga dia tsy tsy hivavaka intsony raha vao sitrana eo. Dia ataon'Andriamanitra elaela. Mba hahatonga anao ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Mba hahatonga anao handova ny fiainana mandrakizay. Fa misy ihany ny olona sitrana eo ny eo. Andriamanitra malala an'ireny olona ireny hoe ty olona ity vao sitrana androany ty dia tsy miverin-dalana intsony mandrakizay. Noho izany androany dia androany izy tonga dia ho sitraniko. Zao dia izao io tonga dia ho sitraniko. Dia izany ny ahitanareo an'ireny le olona hoe za moa zany ry havana vao fakomaly no tonga teto, dimy taona narary fa vao tonga teto aho dia tonga dia sitrana ny aretiko. Satria hitan'Andriamanitra io olona io fa tsy hiverin-dalana intsony. Dia eo no eo izy dia sitranin'Andriamanitra. Ka ny planin'Andriamanitra dia izao, ny hatonga ny olona foana ho tafiditra ao anatin'ilay atao hoe fiainana mandrakizay. Hanolo-tena ho an'ny Tompo. Tsy hiala amin'i Jesosy. Hanolo-tena ho an'Andriamanitra. Izany no hevitr'Andriamanitra. Izany no planin'Andriamanitra. Androany aho hiresaka amintsika. Izany ny anton'ity batisa. Rehefa mijery ianao tamin'ity Jaona toko fahatelo andininy fahatelo dia niresaka tamina olona mahay lalàna, mahay baiboly anankiray Jesosy, Nikodemosy ny anarany. Nikodemosy. Ary izao ny resak'i Jesosy tamin'io lehilahy io, raha tsy ateraka indray ny olona dia tsy mahazo mandova ny fiainana mandrakizay. Tsy mahazo mandova ny fiainana mandrakizay raha tsy ateraka indray. Taitry Nikodemosy. Ahoana hozy izy ny hampety an'izany? Afaka mitsofoka any an-kibon'ny ray aman-dreniny indray ve ny olona ankiray any amin'ny kibon'ny mamany ny olona iray? Na dia efa lehibe ary ka ateraka indray. Dia nazavain'i Jesosy eo ambany eo hoe raha tsy ateraky ny rano sy ny fanahy ny olona dia tsy mahazo mandova ny fiainana mandrakizay raha tsy ateraky ny rano sy ny fanahy. Le rano sy ny fanahy io an dia mizara hevitra ankiroa le atao hoe rano. Ny rano anankiray voalohany dia tena hoe ny tenin'Andriamanitra, hoy Jesosy hoe madio rahateo ianareo noho ny teniko. Izay tenin'Andriamanitra izay ny fanadiovana ny olona. Fa le rano anankiray resahin'ny Baiboly amin'ny heviny anankiray dia le rano ara-bakiteny le tena ao anaty batisa ny fibebahana mihitsy. Raha tsy ateraky ny rano sy ny fanahy ianareo dia tsy mahazo mandova ny fiainana mandrakizay. Ka ny fiainana mandrakizay, ny lalana atongavana any, ny lalana idirana any an-danitra any, dia zavatra anankiray ihany. Ny fibebahana aloha, ny fanoloran-tena feno ho an'i Jesosy, ny fanoloran-tena ho an'i Jesosy, fanolorana ny fo ho an'Andriamanitra. Ity aho Jesosy o, raiso aho Jesosy o, anjakao aho Jesosy o. Mitoera ato anatiko Jesosy a. Te ho afaka Jesosy a. Raha raha sitrapon'ny Tompo rapitso hampianatra momba ny atao hoe fialana amin'ny fahotana. Ahoana ny fomba atao hialana amin'ny fahotana? Fa anisan'ny dingana voalohany raha vao manatona an'Andriamanitra ny olona anankiray ka te handray fanasitranana, vahaolana dia ny fanoloran-tena ho an'i Jesosy. Fanoloran-tena ho an'i Jesosy. Ao ambadiky ny fanoloran-tena ho an'i Jesosy dia ny fibebahana. Ary ao ambadiky ny fibebahana dia ny batisan'ny fibebahana. Batisan'ny rano, batisan'ny fibebahana, batisan'ny fanoloran-tena. Eto aho hiresaka manokana ry havana fa mandeha ila ny ny fanoloran-tenanao raha vao tsy vita batisa ianao. Mandeha ila ny fanoloran-tenanao raha vao tsy vita batisa ianao. Tsy ampy fotsiny ny hoe nanolo-tena ho an'i Jesosy aho. Tsy ampy ny fankanesana any am-piangonana. Tsy ampy ny hoe tsy haiko izay étiquette raisinao ao am-piangonana, na dekona, na mpanao délivrance, na mpiandry n'inona, tsy ampy izany. Fa ny zavatra anankiray anisan'ny lehibe ary lalana hahatongavana amin'ny fiainana mandrakizay dia ny batisan'ny fibebahana. Raha tsy ateraka indray ny olona, ateraky ny rano sy ny fanahy, dia tsy handova ny fiainana mandrakizay. Rehefa mijery ianao ry havana ny tantaran'i eh, Jesosy Kristy Tompo, dia nisy fotoana izy natao batisa ato amin'ny Matio toko fahatelo andininy fahatelo ambin'ny folo manao hoe ary tamin'izany Jesosy dia avy tany Galilia ka tonga teo amoron'i Jordana dia nanantona an'i Jaona izy mba ho ataony batisa. Fa Jaona nandà azy ka nanao hoe izao no tokony ho ataonao batisa ka ianao indray va no mankaty amiko? Fa namaly Jesosy ka niteny taminy hoe Ekeo ihany ankehitriny fa izao no mety amintsika hahatanteraka ny fahamarinana rehetra. Ka dia nekeny izy. Ary raha vao natao batisa Jesosy, dia niakatra avy tao amin'ny rano niaraka tamin'izay izy, ary indro nisokatra taminy ny lanitra, ary hitany fa nan'Andriamanitra nidina tahaky ny voromailala ka nankeo amboniny. Ary injao nisy feo avy tany an-danitra nanao hoe, Ity ny zanako malalako izay sitrako. Haleloia! Ity no zanako malalako izay sitrako. Jesosy dia nateraka tamin'ny Fanahy Masina, notorotoroina tamin'ny Fanahy Masina tao an-kibon'i Maria, Maria Virjina. Maria Virjina izay tsy mbola niaraka tamin'i Josefa akory. Tsy mbola nanambady an'i Josefa akory dia efa bevoka an'i Jesosy. Bevoka tamin'ny alalan'ny Fanahy Masina. Tsy nitorotoronina tamin'ny olombelona Jesosy fa nitorotoronina tamin'ny Fanahy Masina. Efa masina. Masina hatrany an-kibon-dreniny. Ary raha vao teraka izy dia tao an-tranon'omby izy niteraka. Fa tsy mbola nisokatra ny lanitra. Tsy mbola nisy feo avy any an-danitra nanao déclaration officielle hoe ity ny zanako malalako, ity ilay sitrako. Tsy mbola nisy an'izany, tsy mbola nisy an'izany. Nisy fotoana Jesosy mbola kely izy dia efa ta 11 taona dia efa tao Jerosalema, tao an-tranon'ny Ray, nihaino toriteny. Nakafy, izy mbola kely dia efa nakafy tenin'Andriamanitra tao anatina fivoriam-bavaka, 11 taona. Fa tsy mbola nisy lanitra nisokatra ka niteny taminy hoe ity ny zanako malalako izay sitrako. Tsy mbola nisy. Nandeha ny taona sy ny volana, nandeha tany amin'ny faharoapolo taonany, tany efa 25 taonany. Nivavaka Jesosy, nanolo-tena, fa tsy mbola Tsy mbola nisokatra taminy ny lanitra ary tsy mbola nisy feo avy any an-danitra niteny hoe, Ity ny Zanako malalako sy sitrako. Fa raha vao vao vita batisa Jesosy, vao niakatra avy ao anaty rano Izy ka vita batisa, dia nisokatra ny lanitra. Nisokatra ny lanitra ary nisy feo avy any an-danitra niteny hoe, Ity no Zanako malalako izay sitrako. Tao aorianan'ny batisa no nisy déclaration officielle nataon'Andriamanitra nilaza fa Zanak'Andriamanitra Jesosy teo imason'ny olona rehetra. Batisa. Ry havana malala mijery an'ity fandaharana ity, misy amintsika mpanompon'Andriamanitra, pasteur, mpitoriteny, mpino, mpivavaka miteny, mi-négliger Manao tsinontsinona, manambany hoe tsy ilaina izany batisa anaty rano be izany. Tsy ilaina izany batisa anaty rano be izany. Tsy mila an'izany. Le fitsofan-drano tamin'ny mbola kely iny dia efa ampy le natoro natete kely teto anoloha. Non. Jesosy nisy fotoana natolotra tao amin'ny tempoly fa tsy batisa no natao taminy. Fa izy efa lehibe ity teo amin'ny fahatelopolo taonany. tany amin'ny fahatelopolo taonany. Tany izy vao tompon'ny tenany tsara, tompon'ny safidiny tsara, tompon'ny fanapahan-kevitra tsara, tany izy vao natao batisa. Fa tsy natao batisa tamin'ny mbola kely Jesosy a. Tsisy renin'i Jesosy tamin'ny batemy. Tsy nisy an'izany hoe ianona ny renin'i Jesosy tamin'ny batemy, tsisy an'izany. Hoe nentina tao izy dia nitsotroana, dia nasiana anana kely ny lohany, dia nikikika nitomany, tsisy an'izany. Teny amoron'ny ranon'i Jordana. Ary inona ny zavatra nitranga eto? Fantatr'i Jaona mpanao batisa tsara fa ity Jesosy ity dia Andriamanitra, Zanak'Andriamanitra hatrany an-kibon-dreniny. Tsy nisy fahotana hatrany an-kibon-dreniny. Notorontoronina tamin'ny Fanahy Masina. Tsy mitovy amina olombelona tsotra. Fa tena Zanak'Andriamanitra Jesosy. Fantatr'i Jaona mpanao batisa izany. Rehefa nitory teny Jesosy, i Jaona mpanao batisa, dia maro ny olona nanantona azy nataony batisa, dia nataon'i Jaona batisa. Dia mba tonga teo koa Jesosy, nanantona an'i Jaona hoe ataovy batisa. Fantatr'i Jaona mpanao batisa tsara ny momba an'i Jesosy. Nanantona Jesosy natao batisa. Dia ny zavatra hitantsika eto, hoy izy, averiko indray mandeha ny andininy fahatelo ambin'ny folo. Ary tamin'izany Jesosy dia avy any tanàna Galilia ka tonga teo amoron'i Jordana. Dia nanatona an'i Jaona izy mba hataony batisa. Fa Jaona nanda azy ka nanao hoe, Izaho no tokony hataonao batisa, ka ianao indray va no mankaty amiko? Fa namaly Jesosy ka niteny taminy hoe, Ekeo ihany ankehitriny, fa izao no mety amintsika hahatanteraka ny fahamarinana rehetra. Ka dia nekeny izy. Teo izao tena hoe izay mihitsy ilay lojikan'olombelona. Jesosy olona masina hatrany an-kibon-dreniny, zanak'Andriamanitra hatrany an-kibon-dreniny. Atao batisa inona indray moa? Tamin'ny mbola kely izy efa nitsofin-drano tao amin'ny tempoly. Natolotra izy tao amin'ny tempoly. Atao batisa any anaty rano ahoana indray? Na i Jaona ara nanaiky mihitsy hoe ah, tsy mila atao batisa ianao. Ny rà mikoriana ao anatinao, rà-na zanak'Andriamanitra, ianao olona madio hatrany an-kibon-dreniny, atao batisa inona? Tsy azo atao ianao. Ary rariny sy hitsiny ny nataon'i Jaona mpanao batisa, ary nazara ny teo amin'ny toeran'i Jaona, dia izay mihitsy koa no nataoko. Hoe sarotra izany Jesosy a, ianao za indray ve ny hanao batisa anao amin'ny fomba ahoana? Sarotra izany, tsy possible izany. Fa Jesosy tena niteny. Mekeko hozy izy Jesosy fa za olo-masina hatrany an-kibon-dreniko. Za nitorotorona tamin'ny Fanahy Masina. Za naterak'Andriamanitra. Fa izao, ekeo ihany ankehitriny ny hanaovana batisa ahy, ekeo ny hanaovana batisa ahy, fa izao no mety amintsika hahatanteraka ny fahamarinana rehetra. Dia nekena izy ary dia nataony batisa. Rahalahy sy anabavy, tsy azon'ny fiangonana dinganina, tsy misy teolojianina, tsy misy pasteur faratampony na bishop, na reverend n'iza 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 afaka mandà na teolojianina mahay ka hilaza fa tsy ilaina izany batisan'ny anaty rano be izany. Tsy ilaina ny batisan'ny fibebahana. Le batisa tamin'ny mbola kely iny ihany dia efa ampy. Fa na i Jesosy aza tsy nanaiky hatramin'ny farany. Tsy maintsy ataonao batisa hozy izy fa zay ny fahamarinana. Zay ny fahamarinana, zay ny lalana tongavana any an-danitra. Izay ny lalana afahana mandova ny fiainana mandrakizay. Tsy maintsy miroso amin'ny batisa tsika, tsy maintsy miroso amin'ny batisa. Tsy azo sakanana. Tsy azo sakanana. Satria izay le fahamarinana. Ny olona ho any an-danitra rehetra ry havana, ny olona handova ny fiainana mandrakizay, ny olona handova paradisa, dia ny olona tsy maintsy manaiky ny tenin'Andriamanitra. Tsy manaiky, tsy maintsy manaiky izay voalazan'ny Baiboly. Tsy maintsy manaiky izay voalazan'ny Tenin'Andriamanitra. Izany ny olona handova ny fiainana mandrakizay. Io tena tsy tsy hitako, tsy hitako izay azo iadiana hevitra amin'io. Fa raha tsy ateraka indray ny olona ary ateraky ny rano sy ny fanahy, raha te ho any an-danitra ianao. Mety efa sitrana tamin'ny aretina ianao. Mety efa nivaha ny olanao. Nivaha ny problemanao. Mety efa nitahian'Andriamanitra ianao fa tsy ampy izany, tsy afaka mijanona eo tsika. Tsy afaka mijanona eo tsika. Tsy maintsy mandova, tsy maintsy mizotra ho amin'ny ranon'ny batisa. Dia ny batisa fibebahana. Fa izay ny fahamarinana. N'inon'inona étiquette ivelany anananao, mety mpiandry ianao, mety mpanao délivrance, mety dekona, mety loholona ao am-piangonana, mety chorale, mety choriste, mety catéchiste, mety pasteur, mety révérend, mety tanan-kavanan'ny pasitera, mety zanaka pasitera, fa lalana iray tsy maintsy idiran'ny olona rehetra ho any an-danitra, ho any an-danitra, dia ny lalan'ny batisan'ny fibebahana. Lalan'ny batisan'ny fibebahana. Io aretina nahazo anao io ry havana aza refesintsika. Izany manko ny an'ny olona. Ka ahoana ara ny misy fiangonana ohatr'izao izy, misy fahagagana be ao anatin'ilay fiangonana, misy fanasitranana, misy délivrance, misy fanasitra, misy fama, mivaky ny olona ao, mibebaka ny olona ao. Tsy ho any an-danitra ve izany ireny ireny fiangonana ireny ve izany tsy ho any an-danitra? Tsy anjarako ny mitsara na ho any an-danitra izy na tsy ho any an-danitra. Fa tsy ampy izany hoe sitrana tamin'ny aretina ianao dia hijanona amin'izao, mivaha ny olanao dia hijanona amin'izao, lasa mpiandry fotsiny izao ianao dia hijanona amin'izao. Ny batisa no hitako ato anaty Baiboly. Vao vita batisa Jesosy dia nisokatra ny lanitra, dia nisy feo niteny hoe, Ity ny zanako malalako izay sitrako. Ny déclaration officielle maha zanak'Andriamanitra ny olona iray dia aorian'ny fahavitana batisa. Tsy hoe izy sitrana tamin'ny aretina, ny ahalalana azy fa zanak'Andriamanitra izy. Tsy hoe Izy afaka tamin'ny olana dia nivaha ny olany no ahalalana azy fa zanak'Andriamanitra izy. Ny zavatra anankiray ihany no ahalalana dia ny batisa ny fibebahana. Izy io an, ny amin'ny filoham-pirenena na amina olom-boafidy na tsy fantatro, misy ilay atao hoe investiture, investiture. Io investiture io dia fametrahana amin'ny fomba ofisialy ilay filoham-pirenena vao lany ho lany filoham-pirenena ilay kandida izay nahazo ny laharana voalohany izay lany filoham-pirenena dia misy ny atao hoe investiture. Iny investiture iny zany dia iny ny déclaration, iny no proclamation hoe izy no lany filoham-pirenena ary manomboka eo izy no mandray fahefana. Amin'ny maha filoham-pirenena azy. Raha mbola mamoaka voka-pifidianana ny ceni, ny ceni mamoaka voka-pifidianana hoe ity no lany vonjimaika, dia mbola tsy lany iny olona iny. Na dia efa avoaka ara ny didy iny izy ity, ny voka-pifidianana vonjimaika, dia mbola tsy filoham-pirenena izy, na dia efa izy ara ny laharana voalohany, na dia izy ara ny efa lany, dia mbola tsy filoham-pirenena izy. Mivoaka indray amin'ny HCC ny dimy daty iny izy ity, ny voka-pifidianana hoe officiel, ity no lany ho filoham-pirenena. Dia lany filoham-pirenena tokoa izy an. Iny ny voka-pifidianana officiel, fa mbola tsy afaka mandray ny asany izy. Tsy afaka mandray ny asany. Fa ao ambadika ilay atao hoe investiture. na le fametrahana fomba ofisialy, déclaration officielle, fa izy no filoham-pirenena hametrahana le samboady, apetrahana ametrahana ny tsy haiko le inona volamena sy inona dolidoly ireny apetapetaka ireny, eo izy vao afaka mandray ny asany amin'ny maha filoham-pirenena azy. Ohatr'izay mihitsy ity resaka batisa ity. Mety efa sitrana tamin'ny aretina ianao, mety efa afaka tamin'ny fahotana ianao. Fa raha mbola tsy vita batisa ianao dia mbola tsisy fanambarana officiel ataon'ny lanitra hoe ianao zanak'Andriamanitra. Mety efa manana étiquette ianao hoe za dekona, za mpiandry, za mpanao délivrance, za zao ao am-piangonana, za raha miteny amin'ny teny tsy fantatra, za mpanohana fiangonana. Eny tompoko. Efa miteny ny HCC fa ianao dia tena izy tokoa ary lany ianao. fa saingy tsy afaka mandray ny asanao raha tsy aorianan'ny investiture. Izay mihitsy ny nahazo an'i Jesosy teto, taorianan'ny nahavitany batisa, tao ny investiture-ny. Mila takatsika izany fampianarana izany ry havana malala. Tsy azo dinganina ny batisa ho an'ny zanak'Andriamanitra. Ny déclaration officielle fa maha zanak'Andriamanitra anao dia tsy ao amin'ny akanjo anaovanao fa ianao mpiandry. Tsy any amin'ny anarana maha pasteur, tsy amin'ny anarana maha vadina pasteur, tsy amin'ny anarana maha zao zao. Batisa ihany, batisa ihany. Ny hitako ato anaty baiboly aloha, batisa ihany. Io ny fanasoava, fanasoniavanao, ianao manao sonia ary fanaovan'Andriamanitra sonia contrat. Contrat fifanarahana fa manomboka eo anao dia zanak'Andriamanitra. Nanangana anao Andriamanitra. Izao fampianarana izao dia tsy maintsy ampitainay na eto amin'ny télé ary. Satria maro amintsika no tsy mahalala hoe inona ny lalana tokony alaiza ny lalana tokony izorana. Hotohizako io fampianarana io rahampitso raha sitrapon'Andriamanitra dia hotohizantsika izay fampianarana izany. Ndao hivavaka aloha tsika hisaotra ny Tompo. Misaotra indrindra Tompo fa dia nafinaritra ny fotoana teto androany a, nafinaritra ny fampianara. Nandray zavatra izay, nandray lesona izay ary hitanay mihitsy fa notahiana tamin'ny zavatra rehetra rehetra izay. Izany teninao sy fampianarana izany anie dia afahanay mitombo, afahanay mandroso ary afahanay ho tonga ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Hosokafanao ny fo sy ny fanahin'ireto rahalahy sy anabavy ireto ary hanolo-tena ho Anao ary tena hanolo-tena ho Anao anie izy ireo. Amin'ny anaranao Jesoa Kristy Tompo. Amen. Izay sy izay ny fandaharantsika mianakavy androany. Mahafaly ahy izany ny milaza amintsika fa amin'ny le 17 décembre ho avy izao no batisa lehibe izay tanterahantsika eny amin'ny Temple de la Guérison Sabotsy Namena na eny amin'ny Onin'i Jordana eny Sabotsy Namena. Izay batisa tsy mivazivazy. Io zany tsisy resaka clientélisme. Ianao aza mieritreritra zany hoe batisan'ny vahon'ny oloko fa tsisy resaka idiran'ny vahon'ny oloko amin'ny batisa. Tsisy batisan'ny pasitera Heritiana io na batisam-piangonana. fa batisan'ny fibebahana sy fanoloran-tena ho an'i Jesosy. Ary dia mitondra amam-bavaka anao izay mba hidiranao manokana ao anatin'izany fanoloran-tena lalina ho an'i Jesosy izany. Mametraka mandra-pihaona mandra-pitafa. Veloma tompoko. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny Teny Izy mba hahasitrana.